Ho arahanareo mandritra ity herinandro ity ato amin'ny Excel Radio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Boto mihaja. Tantara nosoratan'i. Rakotoarison Patrick na i Ingahy Matoa. Ireo hanome aina ny tantara. Saholinirina, RH Toky, Irakoloina, Rakotoarison Patrick, Maria Rosa, Asli Natalia, Nasaina Maxime. Mikirakira ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina ary Naja. Nandray feo. Tsanta Finaritra. Nanatontosa. Ingahy Matoa. Andro fahaefatra. Tena misaotra lesy ry Rasety fa tena namana lah. Leveriko fa dia tsy ho tonga aty mihitsy anie ialahy e. Aiza koa lesy e, tsy maintsy tonga tsika fa ahoana ary. Ialahy anie ity mba tena bandy akamako solon'ny tena zalahiko hatrizay teto e. Dia amin'ny fomba ahoana no hanariako an'lah amin'izao zavatra manjo an'lah izao le ty e, tena tsy possible izany zany lah. Tsy hitako intsony lesy izay isaorana an'lah. Nareo mivady mihitsy kay moa izany e. Fa izay mivady ahoana ary ity a? Za zay anie ity no naka aty fa tsy misy vadivady izany amin'izao e. Fa nga tsy niaraka nareo mitsam ka? Ry amin'ny sisiny miresaka mirotsy ry anie ankizy lahy e. Aiza? Mitodia ialahy dia io aoriana io izy. Ry anatiny ry e. Aiza aza izany e? Io lesy e. Ataovy marina ry ty e. Mety naman'i Bavonlah angamba izy ko. Mety ho izay marina lesy e. Fa ndao lesy aloha mba ampio kely hanao an'ilay kafe ato a. Dia antsoy amin'izay koa izy mirahavavy ireo mba hanampy antsika hizara an'ireto e. Hay, kôzy mihitsy mety izany zala fa ndao aza e. Dia ahoana re no ataoko e? Herinandro izay no nahavoalevina an'i Mama. Ny tompon'ilay vola nindramina ihany koa ity efa tsy manaiky intsony fa tsy maintsy averina hono ny volany. Izaho indray ity tsy mbola afaka mandeha mikarokaroka zavatra azo atao any ivelany any nefa. Dia ahoana no tokony omeko an'i Mama? Tsizarizary ny fiainanay e. Ny fianaran'i Rojo koa etsy andaniny no tena mahavaky ny lohako. Aiza nahita ekolazy? Tapaka ny hevitro rangahy. Aleo tonga dia miala ato izao dia izao mihitsiny. Aleo izay mihitsy no atao e. Atsipy ihany itony kifafy itony dia aleo miala ka. Fa ho aiza izy izany? Raha tapaka teo iny kifafy iny an, dia nahita aty, saika ho aiza hoa? Tsy mahavita intsony aho e! Tapitra hatreo ny fanompoako anao. Fa inona no tediavinao? Te hatory any ambany atsinanana? Tsy miraharaha an'izany aho e! Na any ambany tsinanana na any ambany atsimo. Ny fantatro dia miala eto aho izao. Mazava aminao angamba izay a! Andana ary dia ho hitanao e! Andramo kely ny mivoaka amin'io vavahady io. Tsy misy rahonanao izany eo e! Lasa ary veloma ianao! Kay a! Kay a! Tena lasa ihany le tsy vaniny. Hoy Taniny kely izany. Raha hariva ihany dia tonga any amin'ity ny polisy fa ho hitan'ity izany. Ary aleo ny raharahako no ataoko fa lany andro amin'ny olona tsy misaina eto aho. Ka ahoana lty a? Efa hariva ihany ity ny andro fa ahoana ny drafitra e? Calme elah lalina, calme elah, efa nainga mihitsy tsika amin'izao. Ah, reny efa nikaoziako an'lah zay no tena ataontsika avy eo a. Sao tsy hifanaraka eo indray tsika amin'ny tram a. Eny hoa, voaraiko iny fa andao amin'izay fa taraiky be rangaha. Bavy irery koa anie ianao an-tanàna ao e. Ka andao aza e! Aleo atsy amiko atsy tsika no tena hanao an'ilay drafitra e! Sady amin'izao harivariva izao no tena manaikitra be ny poisson ao a! Ka andao aza e! Aleo atsy amin'ny couloir atsy no tena atao ny ady clé fa hum! Ao izao no tena manaikitra be ny poisson amin'izao. Dia esory amin'izay ny fangozan'lah fa tsy ilaina izany amin'ity a! Sao mantsy any any eo lah ko! Okay lesy a! Le ty koa zany tsy de ahoana moa zany ny atao e? Ka zao azy, ka ze olona tena hum fantapantatra hoe mitondra bôby de efa tonga de amboazina e! Efa haintsika tsianjery mantsy ny tena lalanao ko hain'ilay ihany fa tanànan'ny fahazazana ao e! Tsy manano sarotra ny mitsofotsofoka amin'izay couloir ao. Zay aloha dia marina e! Oay le ty tena saika adinoko za alina. Fa ahoana? Ty aloha misy antsy e! Ataovy any amin'ilay iny fanasana ty ka tena misy sampiny dia tonga dia vitao amin'ity izay tena manakanakana ny lalan'ilay e! Azo lava izany e! Voaray rangaha, sûr. Hum, iny aza. Tairo. Fa aiza ihany koa ary kay hatramin'izao mbola tsy tonga ihany e! Ato an-trano ity tsy misy afaka atokona akory na ny saribao ary. Tena tsisy intsony e! Fa mba inona koa aloha no antony nitadiavan'ireny polisy ireny an'i zoky teo e? Fa nisy inona? Dia ho sanatria ve ka enga anie ka mba diso izany eritreritra izany Tompo ô! Fa angaha mbola tsy matory ihany ianao ry Rotsy a? Fa taiza foana ialahy e? Tena mampitaintaina mihitsy ialahy ity ka! Mbola niasa re aho e! Zao vao afaka tany e! Fa efa mba nisakafo ve aloha ndry ka? Ato ary tsy misy inona akory ko sakafo aho sakafo! Tena noana lesy a! Aa! Ndana mividy saribao ianao dia ato koa ireto zavatra nentiko ireto e! Mino aho fa mbola afaka mandondona an-dry Zanety eo ndry! Ao aloha mba miangavy kely! Ndana ataovy 2000 ariary e! Haingana ianao ry Rotsy a! Aiza ary andehanako vetivety e? Aty e! Dia izany aloha ity ny zavatra niainga tao Ambovo tao. Dia ahoana no atao amin'izany e? Grave ndray ity zany an! Tsy possible aloha hoe le tsy ravina ataontsika amin'ny trano mahaleo no nahatonga an'izany e! Fa mety zavatra hafa angamba e! Dia zavatra hafa inona hozy izy elah ka? Ka tsy haiko lesy a! Sao dia mba nanapoaka azy tany azy nareo ohatra dia. Ah! Tsy nisy an'izany lesy a! Humm! Sao dia ary mba le ramatoa tsy vanona iny le. Tena izy mihitsy e! Fa ramatoa tsy vanona iza indray ity izany e? Le ramatoa mpampiasa antsika sy elah iny e! Le nikaoziko an'ilay iny hoe nanagadra an-dRabôfy tamin'izany e! Dia voatery tsy maintsy niasa tao aminy foana aho. Izay no tena takalon'ilay nivoahan-dRabôfy tamin'iny fa raha tsy izany anie tena nidoboka tany mihitsy izy e! Hay mbola ilay ramatoa iny ihany e! Dia inona hono ny antony nanaovany an'izany ry ity? Ka leo an'ilay tsy mandray karama aho lesy e! Dia sy niala tao fotsiny. Izay angamba no mety hoe antony. Dia ahoana ary ity no tena atao amin'izany e? Tena tsy haiko lesy e! Na zao ary e! Andao vitaina any rangahy iny a! Fa inona ary ity no tena nahazo an'lah? Sao dia mba tsy elah intsony aho le ty e! Ao tsara ve aloha elah e? Ao tsara lesy a! Ndao rangahy vitaina any iny a! Sa tsy hanampy andray elah ka? Vitako irery anie io na tsy hanampy ahy ary elah e! Ampiako elah zany la, ampiako elah zany la fa tsy taitra. Efa nisy plan nataoko izay ihany fa manatanteraka izany sisa no tena ataontsika e! Misy bandy akama koa any vonona hiaraka amintsika ko nataon'ilay ramatoa iny ohatran'ny nanaovany an'lah zao e! Dia vonona mahalifaty takaka. Raha mety an! Aleo tsika mitsam ihany no manao anazy ka! Efa hitako daholo manko ny plan an'io trano io. Ny place ny firavaka sy ny vola efa mazava daholo rangahy reny a! Fa ny zava-dehibe amiko aloha zao dia mamono an'iny amin'ny fomba rehetra rehetra ary ataoko amin'ny fomba feno habibiana mihitsiny. Mety lesy zany zany lah. Dia oviana zany ny kzama? Tsy miandry ela izany fa tonga dia anio alina ihany lty e. Hum, zaikitra zany tonga dia zaikitra. Andao handamina ny drafitra aza e. Sur, ndao ary e. Andre, Andriamanitra ô, aiza ny tany alehako? Tena manenjika anahy zareo. Aleo aloha hividy kely eto ka. Ary maninona moa raha makatsy ny rotsy e? Tena aleo izay rangahy no atao. Tena ho faty aho raha tratran'ireo eto. Ito kosa kay efa efa akaiky ka. Aleo tondoma mafy be. Tena mangovitra aho. Ody ô! Ody rotsy ah! Mba voay akia! Oay! Fa iza koa ary izany olona mandondona mafy ny varavarana izany? Rotsy a! Ampio ankizy za a! Tena maty ara tratran'ireo eto. Tena sao olon-dratsy ary ka. Nefa toa olona mila vonjy anie raha izany feo an'izany e. Aleo sokafako e. Fa iza ianao? Rotsy a! Ampio ankizy za a! Tena maty ara tratran'ireny eto. Fa toa nesy. Ao mandrosoa haingana ary e. Fa nisy inona tany e? Mba eto akia varavarana io azafady a! Haingana ndry e! Fa misy inona akia? Toa sempotra be ndry. Vetivety ary. Efa vonona tsara ve lah Rasidy a? Efa eto am-bavahady mantsy isika izao. Aleo aloha ampiakaro aho dia avy eo ialahy vahaiko moramora atsy amin'ny vavahady avy atsy ambadika e. Haingana ialahy e! Ao ambanimbany. Izay. Dia miakara moramora. Aza mangovitra e! Tena tsy nampoiziko ny fahasahian'ity bandy ity a! Marina raha tsy efa ohatran'ireny olona mpiady be ireny izy dia dia azo tafiakatra sahady lery izany. Aleo tonga dia hiodina avy aty ambadika e! Aleo hazakazaka mihitsy fa tsy. Fa aiza ihany ary ilay bandy iny e? Indry kosa kay ka. Haingana ialahy e! Taraiky be a! Efa aty lesy ah! Ka andao aza e! Avy aiza ny lalana? Andao arao fotsiny aho e! Tonga dia mankao amin'ny efitranony tsika, efa novitaiko ny momba an'ilay gardien e! Tsy misy manelingelina intsony tsika amin'izay mantsy. Vitaiko aloha izy dia avy eo maka ny vola sy ny zavatra tokony ho entintsika isika mitsam e! Sa ahoana hozy izy raha? Mety izany Charles a! Ka andao haingana ary sao dia tariso ny lalana e! Natolotry ny XL Radio anareo teo. Ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Boto mihaja. Tantara nosoratan'i. Rakotoarison Patrick na i Ingamatoa. Ireo hanome aina ny tantara. Saholinirina, RH Toky, Irakoloina, Rakotoarison Patrick, Maria Rosa, Asli Natalia, Nasaina Maxime. Nikirakira ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina ary Naja. Nandray feo. Tsanta finaritra. Nanatontosa. Ngiamatoa. Mbola hitohy. Ho arahanareo mandritra ity herinandro ity eto amin'ny Excel Radio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Boto mihaja. Tantara nosoratan'i. Rakotoarison Patrick na i Ngiamatoa. Ireo hanome aina ny tantara. Saholinirina, RH Toky, Irakoloina, Rakotoarison Patrick, Maria Rosa, Asli Natalia, Nasaina Maxime. Nikirakira ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina ary Naja. Nandray feo. Tsanta finaritra. Nanatontosa. Ngiamatoa. Andro fahadimy sady farany.